Manolotra ny arahaba tompoko. Misy faritra araha-maso akaiky ao avaratr'i Madagasikara ao, izany hoe any amin'ny manakaiky an'ny Nosy Rahavavy Seychelles any. Amin'izao fotoana izao aloha dia mbola tsy hita soritra mazava izy fa manomboka amin'ny alahady ho any ho any kosa vao mety hisy fivoarana kokoa izy io. Etsy ankilan'izay ihany koa dia mbola sarotra ny hamaritra ny hoe handalo eto amintsika ve izy sa tsy handalo fa amin'ny ankapobeny dia ny fisian'izy io manakaiky ao avaratr'i Madagasikara ao sy manakaiky aty amin'ny Nosy Rahavavy Kômôro aty amin'ny herinandro dia ho mora kokoa ny fiforonana orana any amin'iny faritra avaratry ny Nosy iny. Araka izany dia entanina ny mponina any amin'ny faritra avaratry ny Nosy mba hanaraka hatrany ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro ary entanina foana ihany koa hiomana sahady ny amin'ny mety ho fabetsahan'ny rotsak'orana. Raha ny toetry ny andro ankapobeny eto amintsika ato anatin'ny 3 andro ho avy kosa indray dia mety mbola hahazo orana ny any amin'ny faritra avaratry ny Nosy, andrahona mety arahana orana malefaka ny morontsiraka atsinanana. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary hibahan-toerana kokoa ny zavona amin'ny maraina ho an'ny ankamaroan'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany. Hisava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona amin'ny vao maraina be manodidina ny Nosy Be sy Sambirano, torak'izay ihany koa ny any Sambava, Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, mety hipaka hatrany Toamasina. Ny faritra hafa dia hibaliaka tanteraka mihitsy Ingaby masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety mbola hahazo orana ihany aloha ny any amin'iny faritra avaratry ny Nosy iny, izany hoe any amin'ny faritr'i Diana, Sofia, Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, mety hipaka hatrany Toamasina. Ny faritra hafa kosa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 14 degre izao ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra sy Fianarantsoa any. Izany hoe mety mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina fa ny atoandro kosa dia tombanana hafana ny andro amin'ny ankapobeny. Mety hanainga eo amin'ny 30 degre izao ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana eo amin'ny 23 hatramin'ny 31 degre ary manodidina eo amin'ny 23 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Manainga 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny sabotsy kosa indray dia mety hahazo orana ny any amin'ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana, Anosy ary Androy. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hiverina andrahona ho an'ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary ny ilany atsinanan'ny tany. Mety kely ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona amin'ireo toerana ireo. Ny vinan'ny maripana indray tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa eo amin'ny 14 hatramin'ny 29 degre ho an'ny faritra anatiny, 22 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 22 hatramin'ny 35 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana iny, izany hoe any Betsiboka sy Sofia. Andao hofaranana amin'ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alahady ary izay dia hisitraka orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miainga avy any Sambava hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingahy Bemasoandro. Any amin'iny manodidina Nosy Be Sambirano iny no mety hisy toerana tandrifin-drahona hiserana ihany indraindray. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 13 hatramin'ny 29 degre ho an'ny faritra anatiny, 22 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 35 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.